Fagnentagnana ho antika vahoaky Beloha. A Beloha ao zao a, amizao fotoagna zao, tena miandeha ty fijaliagna. Mandeha ty haintany, maiky, tsisy oragna. Mijaly raha ambolegna eky, tsisy oragna mandegna azy. Mijaly, ary lalagna koa raty lalagna igny, lalan-draty. Tany antika aza tena hitako ty fijalia, mijaly tany antika agny. Manjaka koa moa i dahalo manao ty ataony manokagna. Ka tsy ino ty agnentagnako antika longo iaby boaka Beloha ao fa mikasika ty fifidianana toy, satria o ndaty fidiantika avao mandentika antika eo, mampiditsy antsika agnaty lavaka eo, mampiditsy antsika agnaty afo. Magniraka dahalo hamono sy hamotika antika agny. Ka misy anantika agny boaka Androy atoy, mariky Tatandraza ty agnarany. Hilatsaka filoham-pirenena io anantika io. Ka izay ty agnentanako antika mba hifidy ho anantika io amy ty fifidianana ho avy ty. Andao tika hanohana ho anantika io. Zao Tandroy raho. Mitsangana raho Tandroy koa zao. Boaka amy Vombe ao raho, entaniko aby ty longo ay boaka amy Vombe. Longo ay boaka Mondro hanohagna ty Tatandraza toy. Longo ay Tatandraza io satria boaka atoy io tohanako. Zaho tsy hanohagna ana ondaty zao. Zaho tsy hanohagna ty ondaty. Tsy hila ranorano ama ondaty raho. Hila sitraka amy ty ana amy ty ondaty agny raho. Fa ty ana ty anantika toy, longoko toy, io ty tohanako. Aza agny an-tagnako tika voaky Beloha koa. Andao tika iaby hipetraka Beloha ao hanohagna ty anantika ty. Mariky Tatandraza toy. Hagnavotsy antika ty tanjo. Hamonjy antika ty tanjo. Hanangagna fanjakam-pisorogna. Izany mbo tsy nirentika hatramizay ty fanjakam-pisorogna zao. Fa repoblikana avao raha nanjaka hatramizay. Namono antika, namontika antika io. Ka rafitsy hafa koa io. Rafitsy vaovao koa io. Fanjakam-pisorogna zao rafitsy. Fa rafitsy boaka aman'Andriagnahary agny io, nampitondragny mariky Tatandraza hagnavotagna antika vahoaka mijaly, indrindra antika vahoaka Toliara. Ka izay gny antagnako antika vahoaka Beloha, andao hitsangagna hiaro i anantika io. Maro ireo mpitondra fanjakagna te hamono azy, te hisambotsy azy. Tadiava ireo foty avao amizay tsy latsaky de tsy avotsy antika vahoaka Toliara. Ka magnentagna antika vahoaka nintsy i Beloha hanohagna ty anantika ty, hanohagna ty mariky Tatandraza ty. Itika mety hitsangagna voaloha, hitsangagna hiaro azy atika. Mitsangana atika vahoaky Beloha, tika Tandroy iaby ao, Mahafaly ao aby. Vezo tsy haiko ze raha ze ao aby mitsangana hanohagna anantika agny, hamonjy anantika agny, hifidy anantika agny mba hitondra antika, mba hagnavotsy antika. Ia ty fagnantenagna fara ho antika hanohagna zany fanjakam-pisorogna zany mba hijoro eto Madagasikara, mba ho voavonjy antika agnaby, ho avotsy antika agnaby. Ka izay ty andrahagna antika zany, agnentagnako antika agnaby fa io jaly mahazo antika io, fa ho kere mahazo antika io, fanjakam-pisorogna io, zay ty vahaolagna amio. Zay ho voavaha aby io krizy mahazo antika io rehefa mijoro fanjakam-pisorogna ity Tatandraza io, inty mariky Tatandraza io. Ka izay ty ahy zany, de misaotra antika agnaby nagnaraka izay fandaharagna zany nanomboka tamin'ny voalohany hatramin'ny farany. Saotra tompoko.